Amin-kafaliana hatrany indray, tompokolahy sy tompokovavy no hitsidihana ny tokantranonao amin'izao alina izao amin'ny alalan'ny fandaharana Mahery saina am-panajana isika. Hanaraka ny fandaharana hatramin'ny farany atolotra ary ny arahaba ho antsika tsirairay avy any an-tokantrano any amin'izao alina izao. Baolina kitra taranja hazakazaka lavitr'ezaka na ny marathon, taranja baolina lavalava, isan'ny ho resahantsika misimisy amin'ity alina ity. Fa eto tsika hanombohana ny fotoana aloha dia ny taranja baolina kitra fiadiana ny tompondakan'i Madagasikara any Mahajanga any notanterahana ny dingana voalohany amin'ny fiadiana ny tompondakan'i Madagasikara eo amin'izay baolina kitra izay. Mitarika vonjimaika aloha ny Cnaps Sport tao amin'ity andiany voalohany ity. Nifarana omaly tany Mahajanga ny fidinana voalohany amin'ny dingana famaranana fiadiana ny tompondakan'i Madagasikara taranja baolina kitra na ny Poule des As. Taorian'ny andro telo nifaninanana dia mipetraka eo amin'ny laharana voalohany ny ekipan'ny Cnaps Sport Itasy manana isa 7. Mbola nohamafisin'izy ireo indray mantsy ny fitarihany vonjimaika teo amin'ny andro faharoa rehefa nanamontsana ny ekipan'ny ACDMA Analamanga tamin'ny isa 3-0 omaly teo amin'ny andro fahatelo farany. Niady ihany ny lalao teo amin'ny fizaram-potoana voalohany na dia efa nitarika tamin'ny isa 1-0 ary ny ekipan'i Itasy. Mbola nanamafy ny herin'ny Cnaps Sport teo amin'ny 45 minitra faharoa ny tsy fahampian'ny mpilalaon'ny as Adema rehefa nahazo karatra mena nahazoan'i Onja sy Zola. Nialoha izay kosa ny dia lavon'ny Tiavtem Vatovavy Fitovinany tamin'ny isa 3-1 ny ekipan'ny Ajesaia Bongolava. Vokatra izay nametraka ny ekipan'i Zakabe eo amin'ny laharana faharoa manana isa 4. Ny fidinana faharoa atao eto Antananarivo ny 16, 19, 23 novambra ho avy izao. Araka izany no ahafantarana izay ho tompon-daka amin'ity taona 2014 ity. Azo lazaina ho efa tsara toerana amin'ity faninanana ity ny ekipan'ny Cnaps Sport ka mety tsy hamela ny anaram-boninahitra eo am-pelatanany. Na izany aza anefa dia inoana fa mbola hiady hatramin'ny farany ireo ekipa telo ambiny.